ato amin'ity toerana ity Sophie androany. Afaka tehafantsika ve izy androany? Haleloia! Sophie. Sophie, You have a story to tell. manana tantara You know, hozahaina we aminay watched ianao. you on the screen a moment Hitanao, ago hitanay tamin'ny horonantsary on a teo ianao, wheelchair. a, teo amin'ny And chaise then the man roulante. of God ministered to Dia you. teo ny I lehilahin'Andriamanitra believe you nivavaka were, ho anao. that was your home. Mino aho fa And tranonao then iny toerana you iny e. bounced up. Dia teo ianao tonga dia I'd like nitsangana. to know what happened. Inona ny zavatra Tell us your nitranga? story. Zarao aminay ny tantaranao. Good morning, good afternoon, good Miarahaba evening to antsika rehetra everybody in tonga the eto world. a. My name is Sophie Ny Mutaitu. anarako a dia Sophie Mutaitu. My story started Ary ny tantarako on dia the nanomboka 26th of tamin'ny October tamin'ny 2012. My 26 husband and I octobre were 2012 involved na in a hoe car roa amby accident. roapolo valo amby And the roapolo ny impact was on my volana side, where I tamin'ny suffered taona quite roa ambin'ny folo sy roa significant arivo. injuries. Dia nisy However, accident moa izany dia over the vokatr'izay period of accident izay time, dia lasa I nisy fiantraikany teo lost amin'ny use of my fahasalamako a, legs. lasa tsy afaka I had nampiasa ny weakness in tongotro my aho a, legs naheno and so malemy aho much tamin'ny vatako pain a, fanaintainana tsy until voatanisa intsony. I couldn't do anything Tsy afaka anymore. nanao na inona na inona intsony aho. I became confined to the wheelchair. I Lasa used to be a nampiasa ny nurse. I had to give chaise up roulante my ako a. long dream Ary of, lasa tsy of afaka nursing nan because I've satria moa always izaho loved to naniry care ny ho for people lasa and I infirmière myself dia was being cared kanefa for, ny zahako ma- izaho ilay and which te ho was lasa so infirmière painful. mihitsy no lasa tsy afaka nanao It took n'inon'inona my izany hoe tsy dignity afaka away, it took my afaka tsy afaka self-worth manatanteraka away, an'izay nofinofiko and izay you aho. know, it Mafy really, tamiko you know, izay a, tena illness mafy tamiko. dilapidates and it Hoe izaho really te brings you hanasitrana ny down. hafa indray, izaho indray nefa ity no mila olona I, hanasitrana ahy. as I said, when I became confined to the wheelchair, my Efa husband had to nanomboka quit nandeha a tamin'ny job, his chaise job. My roulante husband's foana a moa izaho. medical doctor. He had to quit his job to look Dia after ny me vadiko full niala time, lasa and he niala was tamin'ny doing asany mba hahatonga every anazy single mijery thing ahy for foana. me. Dia izy nanao ny I've asa always rehetra ho followed ahy. Pastor Chris Izaho all efa the nanaraka time, an'i Pastor Chris foana hatramin'izay. and we so happened to be watching a movie on Love World Channel, Dia nisy fotoana izahay and the nijery Healing film Streams tamin'ny advert came on. tamin'ny Love World And I dia said to my teo husband, nivoaka teo ny Oh, let fanasitranana. us join. Dia niteny So tamin'ny on vadiko hoe the ndao handray day anjara amin'io. in July this Tamin'io year, andro io, tamin'ny my jolay, husband was volana jolay tamin'ity upstairs taona and I ity. was downstairs. Vadiko moa tany He ambony also was tany ary izaho taty participating. We ambany. both were, Izahay moa izany I was samy ready to nandray receive anjara fa because izaho efa I'd vonona ny had handray. enough of Satria this efa tena disease. leo an'ilay I'd had aretina enough of being in tanteraka. a wheelchair. Tena I re wanted to leo get aho, up and do tena tsy things for nahavita an'ilay myself mipetraka teo amin'ny chaise roulante intsony because nefa it hoe was too tokony much. afaka You miasa know, ny from tenako, somebody who's afaka manao able to zavatra, work afaka for tokony themselves, ataoko aho. have their own Maninona moa ny career, olona to be afaka somebody miasa, who afaka has mandeha tongotra, somebody nefa looking izaho after you mijanona eto 24 amin'ny 7, ity chaise doing roulante ity, tsy maintsy misy everything. olona I loved mijery ahy cooking for mandritry my ny husband. I loved doing so many isan'andro things. isan'andro. You know, Leo when one an'izay person in the situation family izay dia goes hoy aho hoe down, ah, tsy everybody in the maintsy family miova also izay. is affected. So it Satria ny affected olona my rehetra whole dia nisy family too. fiantraikany tamin'izay ny I had fianakaviako had rehetra. enough. Dia hoy And izaho I hoe said, leo on the an'ity day situation ity aho. Dia when hoy we izaho are hoe amin'ny participating in the fotoana healing mandray streams, anjara I amin'ny want to Healing receive. Streams Now, dia two ho things sitranao that zavatra got me anankiroa ny was zavatra there was a nitranga tao amiko. lady Nisy who ramatoa anankiray testified izay from nijoro India vavolombelona avy that tany said Inde. she had been affected by cancer 3 times. Hoe voan'ny Now, homamiadana intelo izy. Pastor, I've tapped into prayers and I thought maybe I'm doing something wrong. The symptoms would come back and I'll be in the wheelchair again. And I was Dia teo aho wondering whether I nametraka was doing fanontaniana hoe something inona izany wrong. zavatra mitranga, inona ny zavatra tsy nety I nataoko used to hahatonga cry to God. anahako I said, Father, tsy what have I salama done amin'izao wrong? dia nivavaka Is nitomany this aho is niteny there tamin'ny tompony something ny I'm zavatra doing tsy wrong? nety nataoko ve When I mahatonga ahy heard lasa this voasazy lady's ohatr'izao. Fa testimony rehefa that she henoko ny had had fijoroana cancer, vavolombelon'ity and the vehivavy third ity hoe time when he voan'ny came back, it homamiadana was with a intelo izy. vengeance. She was bed, excuse me, she was bedbound. She couldn't do much, but she received Dia nefa izy healing. nandray fanasitranana. I tapped. I said, Father, Hoy izy if aho hoe that can happen raisiko to raha her, afaka it mitranga can amin'io happen to ramatoa me io izahay too. dia afaka mitranga amiko I ihany will koa. receive. Izaho ihany koa dia I will handray definitely ny receive. anjarako. Then another thing is, I'm Dia very zavatra stubborn. faharoa Very, very mitranga, izaho mantsy stubborn. somary mafy loha be So izay there ihany was a koa. young chappie who was testifying Dia from nisy South olon-kafa Africa handray how ihany koa nijoro stubborn he vavolombelona avy any was. Afrika Atsimo. When pastors were telling him what to do, he was doing the total opposite. So I said, Father, this stubbornness is going to go today. I am Izaho moa taking taloha, rehefa hoe everything miteny pasteur hoe and ity I'm ataovy following dia tsy the ataoko izay zavatra izay day dia niteny aho of tamin'iny the andro iny hoe healing streamed in Esoriko July izay famafisako loha 2022. izay rehefa miteny I was the pasteur hoe second izao person atao dia Pastor izay ihany no called on the ataoko. screen. When he said Izaho moa to ny me, olona nantsoin'ny pasteur faharoa. Sophie, Rehefa niteny I izy hoe Sophie, curse. This is what I heard. Ity ny zavatra Sophie, henoko a, I Sophie, curse that disease. Now, hozoniko ao aminao a when izany he said aretina that, izany. I had two men standing Hozoniko either hiala side, aminao izany, one ilay on the aretina no right, hozoniko fa the tsy hoe other on the ianao a. left. Those must be angels. Yes, Pastor. They said to me, Get up. They lifted me up. Dia rehefa avy eo niteny izy And ireo I hoe just nisy olona started tsapako teo akaiky teo dia jumping. niteny izy hoe mitsangana dia From nasainy that nitsangana time aho a, on, dia to I dia have nitsangana aho. never Dia looked nanomboka back. teo aho a, dia tsy And one nijery of them tany said aoriana to tany me, intsony. Ary ny iray If tamin'ireo you olona ireo niteny only tamiko hoe believe, raha mino it fotsiny will be ianao permanent. dia hitoetra eo aminao foana io From that day fanasitranana io. on, Nanomboka tamin'iny andro iny everything has ny been zavatra permanent. rehetra Now, I dia normally am nasalama foana. embarrassed to say this, Indraindray moa but zahako there a. may be somebody out there who may have the same condition I had. When, you know, we have the privilege of going to the toilet to have a wee and the other one, but I didn't. I became confined to nappy pads. Taloha moa ty tamin'ilay izy tsy salama I iny, mety looked misy after olona mitovy patients amiko izy who izy a. I used to put those nappy pads. I am Mety the misy olona one mitovy amiko who a, was tsy having afaka those nappy mandeha pads. amin'ny tsy afaka mandeha That tongotra fa day mampiasa chaise roulante. was Za moa the tamin'izany a, day that tsy mba problem afaka hoe ceased. nandeha nivoaka tany I amin'ny hoe can go nipipina to na the namoaka toilet maloto a, freely. fa I nisy do not tube wear natsofoka nappy taty amiko dia pads. izay namoaka I am anazy. free in the Fa name of nefa ny fantatro hoe Jesus. tao aorianan'izay dia efa sitrana tanteraka rehefa avy Jesus nivavaka ho ahy touched and pasteur. healed me. Teo And Jesosy nivavaka ho ahy you nikasika know, ahy izy. when you tap into the prayers, Ary hitanao rehefa miditra ao believe. anatin'izay vavaka izay ianao dia mino. Always believe. Ok ianao hino hatrany. And I thank God. But you know, another thing is, Ary dia misaotra when an'Andriamanitra Pastor hitanao prayed for me, zavatra the nitranga next ihany koa rehefa day, nivavaka ho ahy pasteur ny andro those manaraka same izay. symptoms came back. Niverina tamiko I indray ilay messaged soritra Pastor aretina. Nandefasako message ny and I said, pasteur-ako. Pastor, Hoe ah, pasteur a, but these symptoms have come back. miverina What's tamiko going indray on? ilay soritra aretina. Pastor Inona ny zavatra said, tokony ataoko? Dia hoy ny Don't pasteur hoe worry, just aza believe. matahotra, minoa fotsiny ianao. Now, I pass, you know, the healing books, the Nalaiko ilay healing book boky ny Pastor has given boky us. nisy boky namenanay I've moa always boky ny got that book, fanasitranana izay ilay izy dia and it, nivakiko I ilay boky. quote every scripture in that book. Dia nivakiko ny Whenever soratra masina symptoms came rehetra tao back, anatiny io rehefa hoe miverina ilay that ilay day when soritra the next aretina. day when it happened, Dia rehefa nitranga izay an ny angel ampitsony, came to me and whispered, nisy anjely tonga said, tamiko niteny hoe Whom the Son sets free izay efa nafahan'ny is free zanak'Andriamanitra dia afaka indeed. tokoa So, izy. Sophie, how are you now since you Ahoana ary ianao got ankehitriny healed? hatramin'ny I'm nahatonga just anao going ho to sitrana? demonstrate something. Tasy fa haneho zavatra anankiray I could ahafahantsika not mahita. lift my Taloha left tsy leg. afaka mampiakatra an'ity I tongotra can ko lift ankavia it ity. without Ankehitriny problem. aho a, afaka I mampiakatra could azy. not stand Tsy afaka and lift mijoro my ohatr'izao ahako feet. a, ary mampiakatra ny Now tongotro a. I can Ankehitriny aho afaka march. manao an'izay. And another thing, Dia zavatra hafa ihany I koa, have enrolled to go back to the gym. tsy I afaka am mampiasa exercising because I fanatanjahantena want to. intsony ahako. Since 2012, I was in a wheelchair. So I am building on my 10 strength. years, for 10 Yes, years. Pastor, Nandritra ny 10 folo taona years. izy teo amin'ny chaise Bound on a roulante a. wheelchair for 10 years. Nandritra ny folo Yes. taona. But look at her today. Dia nefa Yes. jereo What izy a ankehitriny. miracle. Izany ka Yes. Talk to fahagagana. someone. Miresahinao amin'ny olona Someone on a anankiray a, wheelchair. izay eo ambonina Someone chaise roulante bedridden. Someone who needs a dia miracle. miandry Listening kasika and avy watching you amin'Andriamanitra right now. mihaino anao Talk to ankehitriny. that person. I'm Resao going izay to olona share izay. another testimony. Mizara Is it fijoroana testimony? vavolombelona aminao indray No, aho. just, Oh, no. just talk to someone because of Yes, time. Pastor. Yes. Talk to someone. Thank Yes. you. If you're going to, as pastors, the gentleman that came first and said, Pastor, look at the millions of people that are coming to testify to the glory of God. Hoe pasteur Pastor, jerevo ireo olona be dia be ireo a, tonga hijoro everybody vavolombelona in the world hanome is voninahitra testifying. an'Andriamanitra. Ny olona rehetra manerana I an'izao want to tontolo izao speak tonga to eto you, mijoro my vavolombelona brother, te hiteny my aminao sister. androany. God is not a respecter of persons, Andriamanitra and God tsy can manavaka touch na na iza na iza. anybody, Andriamanitra afaka any mikasika illness, ny olona any rehetra, infirmity, afaka anything. mikasika ny fahalemena, afaka Because mikasika the anao only izy. thing God wants you Satria ny to do zavatra is tian'Andriamanitra believe and ataonao a, have dia faith. minoa ianao ary When you manana finoana. believe and have Rehefa mino faith, ianao ary manana finoana, your problem ny is out olana of anao your door. It dia is mivoaka gone. eo aminao And eo you izany. will be testifying. Ary If dia ho God can sit do it ary for dia hijoro me, vavolombelona ianao. Raha afaka nataon'Andriamanitra tamiko izany, afaka ataon'Andriamanitra aminao ihany Finally, koa. Ary one word for farany, the man of God, Pastor inona ary ny teny Chris. ambaranao amin'ny What would lehilahin'Andriamanitra you like Pastor to say to Chris? the Inona man no of tianao God, Pastor holazaina Chris? aminy? Words fail. Tsy ampy ny Pastor, teny, Pasteur. we cannot thank you. Tsy My afaka ny husband hisaotra anao mihoatra noho also ny would like tokony to ho thank izy you too izahay. because you have changed the lives Satria of many. ianao nanova ny You fiainan'olona are a maro. faithful disciple, Ianao faithful dia servant mpianatra of God. mahatoky, We mpanompo cannot say mahatokin'Andriamanitra. thank you. Tsy afaka ny teny misaotra Thank you fotsiny for your izahay. faithfulness Misaotra aminao noho ny and fahatokianao. for your selfish, for selflessness. Ary misaotra anao Because you satria give tena hoe yourself up nanomenao to nomenao doing the mihitsy ny work of tenanao ray God. manontolo And we hanao are ny here asan'Andriamanitra. to Ary eto testify izahay and thank ankehitriny you. hijoro Thank vavolombelona you, tsy mankasitraka Sophie. anao. Amazing. Congratulations. Thank you, Pastor. God is with you big. Arahabaina ianao Congratulations. Thank you, dia Pastor. Thank mankasitraka you. aminao. Wow. Eny tokoa. Praise God, praise God, Deraina praise God. Andriamanitra, deraina Andriamanitra. Just think about that. Saintsaino anie izany e. 10 years bound on the wheelchair. 10 taona mipetraka eo amin'ny But chaise today, roulante fa ankehitriny she's regained freedom. That's what God's dia power efa can do. afaka izy. Izay ny izay ny zavatra afaka ataon'ny herin'Andriamanitra. I have a story, ladies and gentlemen. Mbola misy tantara tiako hozaraina amintsika I want you to amin'izay. sit up. You need to hear this story. Tokony ho henonao ihany koa ity tantara anankiray ity. You will see the grace of God in the grace of God at work. Dia ho The hitanao love of ny God at work in this story. fahasoavan'Andriamanitra hiasa ao A anatin'ity tantara story ity. that will bring laughter to you, that will bring tears out of your eyes, tears of Tantaran'olona joy. izay hahatonga anao That will himehy make sy God's hifaly, power hahatonga so anao real to hitomany ao you. anatin'ny fifaliana. I want you to sit back, Tiako ianao hipetraka amin'izao watch this video Fa clip. mitsangana I will ianao be back teo to tell dia the rest hojerevantsika of ity the story. horonantsary ity ary. Watch this. Ary ho finaritra ahy. This is the most touching narrative of Ity 4-year-old dia tantara Celebrate, mampalahelo ny zaza whose anankiray. life was a tough struggle from Izay when tena he was mafy barely teo 5 aminazy ny months old. fiainany. Almost since birth, he suffered from Hirschsprung disease, a Hatramin'ny vao congenital teraka dia intestinal nisy disorder aretina izay nihinana that was avy. characterized by the absence of nerve cells in parts Izay of the large misy cellule intestine, tsy ampy tao aminazy resulting tao. in extreme difficulty in passing Ary stool. nahatonga azy Little as he sarotsarotra was, tamin'ity Celebrate's zaza life ity was immersed in great niaina torment teo amin'ny due fiainana. to the persistent and recurrent stomach bloatedness Satria and tao amin'ny hardness, tao amin'ny chronic vavony tao tena nisy constipation, fanaintainana running nahatonga anazy nisy temperature, constipation nausea, bloody mandoa diarrhea, misy loss of rano appetite, mivoaka, tsy and misakafo frequent fatigue. ary This condition, faharerahana which foana. robbed him of his Ity infancy, aretina ity izay was nikasika an'ity zaza ity unbearable for nandritra ny his taona parents maro izay as tsy they zakany helplessly intsony. watched their little boy suffer. It all started when he was 5 months old. Nanomboka izany I tamin'ny discovered zaza that he ity was dimy having volana, chronic difficulty zavatra in passing tsapako out feces. hoe So as a sarotsarotra first aminazy time mandeha mom, I mivoaka. was wondering what was Dia gaga hoe actually inona the zavatra nitranga situation. tamin'ity zanako ity. So from there, I started Nanomboka seeking teo help of dia lasa specialists, nitady spesialista pediatrician, hijery ny going to zanako. general, going to, I even changed the hospital I was using to another one. Solo They would hôpitaly tell me, foana Madam, give tamin'izay. this boy fiber, enough fiber, and this boy will pass us too easily. So I did all the recommendation they Nataoko gave avokoa ny to me. zavatra I rehetra did nasain'ny dokotera all. nataoko But Celebrate is still passing through stress. Kanefa dia Through nandalo stress. It stress wasn't foana. easy. As a Tsy mora parent, as a taminay mother, it mihitsy was ny not zavatra easy. nitranga teo. But we keep on managing the situation. Fa teo moa izay niezaka To nandamina an ny extent situation. that when Tonga he wants miteboka to pull anankiray like hoe this, rehefa tokony sometimes handeha the hivoaka any feces will ivelany come out any with izy, hivoaka any blood. amin'ny WC I dia was rano like, mivoaka. he's very strong. Tena hoe Because normally matanjaka he ity pulls zaza ity. 2 to 3 weeks. It's when it's up to 3, I'll say, this boy has stayed long. I have to look for solutions. So I met a nurse at the long run, which told me that there are children like that. I should be buying lots soap. I'll cut it. Dia rehefa avy eo moa nisy olona niresahako dia niteny izy ireo hoe efa misy mitranga ihany izany fa vidio ity fanafody ity dia atsofohy avy ao amin'ny lava-bodin'ilay zaza ao izany hahatonga anazy rehefa mikakà dia mivoaka tsara ilay izy. Dia nisy test nasaina natao tao moa izany. Dia niteneniko ny dokotera hoe eny ary andraso fa ho atao avokoa izany rehetra rehetra izany. Rehefa vita daholo ny test rehetra dia niteny izy hoe tokony hisy fandidiana ho atao. Dia lasa nijery dokoteran-jaza, asaina mijery an'ilay résultat an'ilay izy. Dia rehefa avy eo moa dokotera niteny hoe tena tsy normal ity zaza ity. Hoe misy zavatra tsy milamina ao anatin'ny kibony ao, izay mahatonga sarotra aminazy ny mamoaka maloto. Dia rehefa eo moa ny dokotera niteny tamiko hoe tsy io fandidiana io ihany no atao fa misy karazana fandidiana anankiroa no tokony atao. Teo aho tonga dia gaga be hoe na ny anankiray aza tsy tiako ataoko hoe anankiroa indray no atao. Satria efa nisy tantara henoko moa mombamomba an'izay teo aloha teo dia tsy tiako. Dia nanontaniako moa inona izany ilay fandidiana tokony hatao voalohany. Hoe manomboka telo, mandritry ny 3 volana aloha, misy ao amin'ny tsinainy ao, misy zavatra atsofoka ao. Misy misy fanandramana tian'zareo natao zany ka raha tsy mamoaka araka ilay tokony ho izy ozy izy an dia ho grave zany ilay situation ilay zaza. Izany hoe avy ao amin'ny tsinainy ao misy tapahana ao, zay an dia misy zavatra ampitohizana aminazy anaovana an'ilay fanandramana. Dia rehefa naheno an'izay fanazavana izay dia ozy izy hoe Tsy hitako intsony moa zavatra notenenina taminy tamin'izay. Hoe grave izany zavatra iainan'ity zanako ity. Ahoana ny iainan'ity zanako ity an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Ary rehefa tena tsy zakan'ilay reniny intsony izany zavatra rehetra izany, nanomboka diso fanantenana izy, mandinika an'izay zavatra nolazain'ny dokotera taminy. Ary tao anatin'izany moa izy tsy nanaiky mihitsy hoe ny zanako tsy tokony hiaina zavatra ohatr'izao mandrakizay izany. Dia teo izy nitady vahaolana ho an'izay olana izay. Ary izay no nahatonga azy nanoratra anarana tamin'ny fotoana fanasana miaraka amin'i Pasteur Chris tamin'ny volana jolay. Ary tamin'izay fotoana izay ny lehilahin'Andriamanitra nivavaka ho an'ny olona tsirairay avy. Nandroaka ny demonia teo amin'ny fiainan'ny olona. Ary teo ny lehilahin'Andriamanitra tonga teo nametra tanana teo amin'ity zaza ity ary nitsoka ny hosotry ny fanahy teo aminy. Ary ao anatin'ny kasika anankiray fotsiny dia sitrana tanteraka ilay zaza. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompoko lahy sy tompoko vavy. celebrate Oteko is in the Tonga eto house. ilay zazakely tsy Let's make salama hitantsika welcome tamin'ny horonantsary teo. moment to help him.